Ankasihan'ny tanana ahoana koa? Azafady. Tsy tokony hitantara ny zananao akory aho. Ary aiza Sariaka? Tsy antsoina izy. Fa tsy antsoina ahoana koa? Fa lasa e! Mbola hiantso eo foana re izy ry maman fa aza matahotra ianao a! Aza anafenanao an'izay zavatra fantatrao momba an'i Tsiaro za Zarasoa a! Tena lasa adala eto aho marina e! Ah, tsy maninona ka! Fa mieritreritra ny tohin'ny programako fotsiny aho. Dia inona ary ny azoko hanampiana e? Ianao ary efa sahirana amin'ny mioty ve dia mbola ampiako ny problemako indray? Ka io mioty ary efa tsy maninona ange e. Ianao izao io manjonitra ohatry ny akoho voan'ny barika io. Tena mijaly loatra izy. Pas question. Hanondrana ho ahy iny. Tsika anie akia mbola ho reny e. Tsy rariny kosa aloha raha hoe zanaka vavy izany ampahorin'ny reniny e. Mbola tsy fotoanany akia izao a. Raha ho tenenin-dry maman izay misy anà a, dia ho teren'i papa any iny dia manoro. Tena te hanampy mafy anao mihitsiny aho a. Fa tsy hitako izay azoko atao. Eny e, ianao miresadresaka ohatran'izao aloha dia efa zava-dehibe sady mba mba manala ny eritreritro. Amin'izay aho mba tsy mandeha lavitra any ny saiko. Dia zarao aminà ary izay zavatra mampiasa ny sainao rehetrarehetra e. Andao andeha hitady an'i Char. Bedin'ny maitresse amin'izany ndry. Sady lasa tsy maharaka ndry ny ankizy zao fa mahay zavatra be dia be. Ny hanampy anareo mianaka ary no tanjoko. Dia aza resahana momba an'izany intsony ary aho. Raha ohatra ka misy olon-kafa mahafantatra ankoatra anareo izany an, dia efa mahafoiza koa. Andray ry Tsiaro. Mahefa, aza atao mahatezitra anao ny zavatra teneniko fa marina. I Tsiaro an, hatramin'izay dia zaza miavonavona, zaza manambonimbony tena ary miseho mahavita tena, tamin'ny fitezanareo azy. Ka hanampy anah ianao sa handatsa e? An? Nijerijery sarin'i Tsiaro teo izy dia nitomany be. Torana anie izy e! Dia aiza nareo izao? Ato an-trano ihany ka. Fa mba efa tsy dia maninona intsony izy, efa nahatsiaro tena. Maman! Nisy fitiavana iray tao anatiny tao Satria banga ny fiainany Ianao no nihaino fitarainany Ianao tsy nanam-po ny hoentim-pahatsorana Nahita azy tena ngoraka Vonona hameno ny tsy ampy Dia nanaiky ianao Nanaiky tamin'ny fo Nanome izay rehetra nananao Dia nitia anao Nitia tamin'ny fo Zay. Zay vao mazotoa an. Aa ka. Fa misy inona? Ka mbola tsy te hisaraka amin'i papa zaho. Tsiaro. Tara ange dada e. Mbola maika hiasa. Ao moa e, vetivety fotsiny moa papa a. Fa inona ary ty ataonao e? Dia tsy hihetsika eto izany e? Sady papa moa namako ô. Tsiaro. Tara ange papa. Tara mbola hiasa. Tiago, fa maninona ka izany ny fiainanao? Tena tsy maintsy nandositra maman a. Tsy fantatra izay faneren-dRabiry an'i papa any. Izao zanako a. Efa malalaka ianao izany ny safidinao. Miraharaha an'izany intsony. Vao mainka raha ny safidiko nanakorontana anareo. Tsy misy an'izany. Za ange tsy nahavita akory ny niaro anao e. Fa mialà akia amin'ny maman a. Za anie tsy manana alahelo aminao e. Miaro ny tenako fotsiny aho. Aza ilaozana intsony aho. Tsy mety izany. Aleo aloha ianao mijanona ato amin'ny Zarasoa ihany. Raha ohatra ka tsy manahirana anazy. Tsy manino izany akia. Sady zara ange efa lasa zatra be misy namana anazy e. Dia mbola hizahoazana indray izany za a? Maman a, tsika anie afaka mifampiantso foana e. Sady any amin'ny Tsito hoa tery kely tsy ho antonona antsika mihitsy. Arona a. Maninona kay tsika sy ianao raha ohatra ka hoe andeha hanofa trano? Tsy mety izany. Tena vesatra an'olona ato foana ve izany? Miavy kely fotsiny aloha tsika mandra-pilamina e. Sao dia sanatria raisim-potsiny any. Mampalahelo ahy ianao ry Tsiaro. Ohatran'ny hoe ianao ny olon-dratsy dia ianao indray miafina. Sao na ny fianaranao ara tapaka. Tsy maintsy misitrika aloha izao. Dia tsy maintsy teny ilaozanao aho izany e? Any amin'ny tsito anie ka tsy hatonina antsika e. Sady zara soa sy tsito tsy hanary antsika izany. Ka ho ariko aiza ary moa ireto olona be anankiroa ireto e? Asako. Sao dia hoe omen-dry ka tsy zakany ato maman dia tsy zakam-bavony. Bio sy frais avy any ambanivohitra daholo akia ny sakafo ato a! Raha matahotra an'izany. Tena zakan-dry marina ny hadalana io. Za raha tena mi-souffre be ko. Raha tsy izany ve maman mipetraka ato e? Mila zarina kely ny rythme aty amin'ny ville izy. Dia tena mandeha izany ry fa za miandry ato? Tsy te hanome fahasahiranana an'i Tsito intsony aho. Izy ary ve efa kamboty kely iny mahavita manampy anà? Eny e, tsy maninona izany. Teo ary ange ndry tsy hita maty tsy hita velona nandrasako teto ihany e. Izay. Dia aza be ranomaso intsony sao dia hanahirana an'i Zarasoa ato. Tsy maninona ka. Hiezaka mihitsy aho Zarasoa. Zay mihitsy e. Mba tsy omenao anao kely an'i Tsito anie le mpampianatra. Merci beaucoup maman. Allô? Efa tonga soa aman-tsara angaha ndry? Ie, efa tonga aty ki za. Fa mila mail ki nareo a. Tena nisy olona nanara-maso mihitsy hitako teo tamin'izaho nivoaka teo. Mety mpanofa trano vaovao angamba akia izany a! Aa! Mpitsikilo mihitsy ny fahitako an'iny. Za raha nihazakazaka be tao ambadiky ny vavahady mba tsy hahitany anà. Dia iza anefa no mety naniraka an'izany? Tsy haiko. Mety hoe papa na Rabiry. Fa asaivo miafina tsara akia maman rehefa mandeha mianatra ndry a! Eny akia. Izy koa moa handeha ho aiza e? Raha tsy ilay tamin'ilay sisika hitady an-dry ireny. Ireny ary efa nanahirana. Dia ndry koa mba mailo sao dia ataony olona anaty gony ao. Ohatran'ireny dia hoe misy zava-doza be ireny koa amin'ny tsiaro. Biby olona anie hoa ilay Rabiry e! Tena mahavita zavatra iny rehefa misy zavatra tiany tiany hatongavana izany. Eny akia, samy mitandrina tsara izany. Dia aleo mifanome vaovao eo foana e! Sa ahoana? Ie. Izay akia fa mazotoa ndry a! Akia ary. Ioo. Tena ohatran'ny lany andro fotsiny akia za ry Nina ka! Aleo mitady fihetsika hafa fa tsy poince. Fa manino? Lozanao mivezivezy fotsiny izay fa tsy ny asanao ny ataonao. Ka za ary efa fantatry ny olona teo mihitsy hoe manara-maso an'i Kala. Kôsy e! Zany moa ny ataonao. Enao asaina mitsikilo indray no misy mahita. Tsy mahay miasa mihitsiny. Ka tsy araka ilay zavatra noeritreretinao mihitsy no hitako tany e! Zavatra hafa mihitsy no tany. Teneno ihany sao dia misy mahaliana. Misy olona miara-mipetraka amin'i Zarasoa ao fa saingy ilay izy aloha vehivavy e! Za mihitsy no mety aminà. Tsisy olona mifanerasera aminazy ankoatran'izany vehivavy izany eo. Le sipa kely niara-nibozy taminay iny no mipakao taloha fa ohatran'ny efa tsy hitako intsony. Ankoatra an'iza izany anontaniako anao izany? Tsisy ka. Izany ary ange ohatran'ny vao haingana no tonga tao. Ary tsisy manatitra izy? Na olona mifanerasera eo? Sady izany koa nge mila tokony fantako daholo e! Fa tsy hoe akory hoe volan'olona adala koa no omeko anao. Aa! Izy irery ka! Misy fotoana fotsiny io olona io tonga ao dia avy eo lasa indray. Dia misy fotoana ihany koa io miverina ao miaraka amin'ny entana mihitsiny ary. Dia avy eo tsy hitako intsony izay alehany. Tsy Mbola hitako mivoatra mivoana. angaha ikala Zarasoa? Mbola mianatra izy fa ohatran'ny tsisy sipa namana intsony any am-pianarana. Fa le sipa kely niara-nianatra taminay taloha iny ary ohatran'ny efa tsy hitako any intsony. Mazava ho azy. Ary tena fetsy kala. Dia ahoana ny tohiny? Samy mialako. Ianao ary ohatran'ny tsy mazoto andeha hiverina any akoriny ko. Ka le zavatra tian-dry atao mihitsy ange ny zavatra tsy azoko e. Tsy azoko mihitsy ilay mbola tianao hatongavana aloha hatreto. Aza miditra hoa. Miantso anao foana za rehefa misy ilaivako anao. Ty aloha mba mety sôsôra kely ihany rangaha fa tsy aiza ve dia samy miala maina fotsiny amin'izao. Zay no tadiavinao? Zay ka. Tairo ary. Oho! Iza moa za miara-mipetraka amin'izy Zarasoa any Antananarivo any zany nenitoanareo? Ndao any anao ô! Diso adresse koa ty. Efa tonantonan'olona mbola tsy tonga saina ihany. Nina ange fa zatra hilikilika e. Fahitako anao io jalouse amin'ny fiainagnanakahy e. Tsy zegny edy moa. Ianao io nga mahazo nody sa jamban'ny fitiavana? Hatramin'izao mbola tsy mahatsapa ny hafetsifetsen'i Zarasoa mianakavy azy. Ary anao mi-insiste be ke. Azon'ino? Hihazo place? Taloha zany. Amin'ny maha mpiray vodirindrina antsika fotsiny no itenenako an'izany anao. Ino zay ny problème ny mademoiselle kely niny e ino. Ehe, misy olona miara-mipetraka amin'i Zarasoa Antananarivo any hoe. Olon'iza? Tsy haiko e! Zay no anontaniako anao sao dia mba havanareo. Ha? Enao moa tany nipetrahana igny? Mpamosavy mandeha alina misy mahita e! Sady ny olona tia mifosa jarisy. Sady nareo koa miavonavona tsy mahita izay zava-misy ambony tany toa. Olona tsisy adoboka zegny, karaha anao fô, tia miditra am fiainagn'olo. Eritrereto ihany sao dia hanenenana. Olona atokisana no nahenoako an'izany. Azafady aminao Nina a, za tsy mitandregny olo mpagnilitra karaha anao io. Zay moa ry ratsiko. Ny tsara ifandrombahan'olona any Antananarivo any. Izovy koa regninao mifandroboka anazy, izovy. Eh, manahirana koa miresaka aminao ty. Fa ny fahazahoanay anazy dia tsy avela mamangy anazy any ianao fa mbola mipetraka ao ny rafozam-baviny. Anao no tsy mahagaga Nina e. Tampihaja mivady koa anao ki, tsy zegny ô? Hamarino rehefa tsy mino. Sady manankarena noho ny nareo le vehivavy eo raha ny fahitako anazy a! Aleo mihitsy koa za andeha an'iny e! Fô zao volaniko aminao ô, za azo volombolagny raha karanjegny zaho fô amboariko anao. Dana Marino a! Dana. Dana. Zay a! Fa naninona indray ity zanak'ireto ity? Mandreraka za mihitsy resaka amin'ny tanàgna ty e! Tsy haiko tsony na marigna na tsy marigna raha regniko. Ka inona anefa ny rarahianao an'izany rehefa tsy mahakasika anao? Avelao any. Ka momba Jarasoa ilay izy ke. Hoe ahoana hono? I Nina nivolagna taminah fa mipetraka miaraka amin'olo zegny izy Antananarivo. Olona iza? Rafozambaviny zay. Sao dia mba olona tonga mangana azy any fotsiny izany. Zegny ndraiky retseko aminazy e, fa i olo dila manankaja zay. Fa zao ne tsy azoko maman e, i rahavavy managna havagna karaha zegny ke hiaritry jaly ambanivôhitra aty? Fa mbola resaka Nina ihany zany. Efa niteny an'lah fa mpampiady fotsiny ny ataony iny. Inona koa nefa ny rarahin'lah zany? Ke mampiasa loha be boko raha novolagnin'i Tozy e. Sady zao ne tegna tsy tiako aminazy e, za aty miaritra am fianarana nefa izagny afaka mampiditry vahiny. Zarasoa, avy azafady e. Ao e. Rehefa nandinika tsara akia zahako an, dia aleo za handeha. Hum? Mamono koa? Tsy maninona izany anie e! Sady ianao ary mbola tsy salama tsara akory. Efa tsy maninona fa tena aleo za handeha marina e. Aa! Aleo mihitsy aloha antsoiko Tsiaro e! Sao dia manko tsy hifankahazo resaka eo indray. Teneno avy izy e. Mbola averiko amin'lah a! Fa olona handrangotra an'lah fotsiny no tena atongavany iny. Ary ny olona koa tsisy ho faly amin'lah zany. Hitsikitsika tsy mandihy foana fa matoa Nina masahy milaza mivantana an'izany amin'i Jarisy dia ao raha. Dia ianao izany mino fa miara-mipetraka aminy izany rafozana izany? Ka izay indrindra no tokony hamarinina. Sao dia maizina am-pototry ny mazava ka hitombo eo indray ny fahafaham-baraka. Marigny mihitsy resaka maman zay. Aleo mihitsy za ndeha agny. Zao no teniko an'lah. Petraha lah fa hanakorotan-javatra any indray avy eo. Arakaraky raha agny fa boka io. Za tsy raha olo lefaka. Ke tsy haiko raha tokony ataoko. Mbola tsy miala eto akory Allah dia efa tezitra. Maika fa ndeha ho any dia hiahiahy olona any. Marina zany Jarisy a. Aleo zany hiakatra any. Haiko ny miresaka amin'iny raha sanatria izy mivadika. Dia ahoana zany? Dia ahoana koa ny ato? Efa nareo mianaka no hoe dia alamino eo ko. Za nga hiela any? Zay nge ny ahy zavatra mampalahelo ahy e. Voarabirabin'i Nina fotsiny nareo dia efa zao. Allô? Mba omeo an'i Tsiaro hoe azafady. Allô? Ahoana akia? Sao dia mba afaka maka aty akia ndry izao? Fa misy inona? Ka mila miresaka tsara nareo sy maman. Andeha hono izy. Ho aiza hono akia? Mbola tsy fantatra, izay no ilana ny hevitry ndry. Omeo ahy hoe izy azafady. Ei. Ty hono izy. Allo zanako. Fa misy problème angaha nareo sy Zarasoa? Za ohatra mahatsiaro hoe manahirana anazy aho. Dia ahoana ny hevitr'i Zarasoa amin'izany? Aa, izy ary ange miteny hoe mijanona e. Fa ohatran'ny hoe sadaikatra be fotsiny aho. Tsy tiako izany hoe sao dia izany hanimba ny hoaviny. Aza mba sarotra ampiana ohatran'io moa maman a! Olon-dehibe nge za Tsiaro e! Ka sao dia vao mainka haninona n'inona any maman dia hanahirana eo. Ao ihany no azo antoka. Iza nefa ny haninona any hozy ianao? Aza be dohika ka! Ianao ary tsy tokony hivoaboaka mihitsy. Ny Andriatody rehefa resaka momba ny Zarasoa dia tsika foana no diso. Ke akory moa hevitrinao maman? Mino sa tsy mino am resaky Nina zegny? Odryy! Raha iny toetrany iny aloha dia tena vitany tsara mihitsy mahita momba an'i Zarasoa iresany aty aminao. Ary izôvy io olo zegny, izôvy. Ka efa mba niadiadianao tsara aloha ve izy e? Sao dia mba mpivarotra ohatra? Any Antananarivo anie ka efa terina isam-baravarana ny entana vidiana e! Efa nivolagniko ndraiky anah i Nina e! Mba tsy hamparitaka resaka zay. Humm! Vao maiky zany rangitiny. Fô i viavy zegny aozy, niditra takao tamin'ny mandraigny igny, tsary niboaka. En plus mbola mitondra entagna koa. Humm! Ary miara-mipetraka ao aminy ao zany. Hahita loza amin'ireto tody tsika raha hikiry hiakatra any. Ke atsika ne tsy voatery makatra agny e. Nga tsika hahazo rariny amin-dravoavy zany raha ohatra ka handeha any e? Tsy maintsy hiaro an-janany izy mivady. Maman, za tsy raha walawaly resaka aminazy fa miresaka tsotra, tokony tsisy problème zegny an. Aza mandany fotoana amin'izany fa avelao fotsiny. Sady mbola agny zegny maman e, matoky ny olo tiako za, raha Rasoa zegny tsy hamidika anah mihitsy. Humm. Ahiahy tsy havanana. Raha olona hiroso amin'ny fanambadiana ohatran'ny ataonareo roa izao an, tsy tokony hifanafin-javatra mihitsy. Maman, ambilay rô resaka zany ka. Sady na ho ela na ho haingana, koa tegna misy zegny marigny. Tsy maintsy mbola ho haiko. Allô? Magnino moa anao tsy mandray téléphone an? Mbola nanao raharaha kely aho dia tsy hainoko. Inona vaovao? Sahirana mikarakara rafoza aho an! Dia tsy raisina appel-na. Hum? Iza mikarakara rafozana? Anao ke! Tsy izay moa raha mahavariagna anao io ko. Hum! Hanomboka indray ianao ry Jarisy ilay mila ady a! Isaky ny miantso anà izao ianao dia izany foana. Ah zalahy! Valy tsotra fampanontaniagna anakahy. Misy olo miaraka mipetraka aminao moa koa sa tsisy a? Misy e! Hein! Izovy? Mamantsiaro. Izovy mahatsiaro zegny, izovy mahatsiaro zegny a? Izovy? Aza mody fanina eo ianao, le mpiara-mianatra amiko iny. Olo managna tagnana kony zegny e! Ke ino raha ataony aminao ko? Ino? Misy olana ry zareo, de sitaka aty aloha izy. Ino moa idiranao aminjegny? Izy moa tsy managna hava? Magnino izy ko mandeha mipetraka amina havana akagny? Fa tsy aminao. Ka za nefa raisiny ohatran'ny havana e. Za nefa mampitandrika anao za Rasoa e. Raha tena marina koa miafina ny ataony aty. Dia anao fa voafatipatotra amin'ny ratsy nataony zegny. Olo efa mivony karaha zegny mbola aminao koa izy mipetraka? Mila fanampiana ry zareo a, dia manampy anazy aho, zay mba azoko atao. Hum. Zegny edy le tsy tiako aminao mipetraka ery Antananarivo io Zarasoa e! Tsy mba miteny aminakahy aloha hagnano raha fa magnanognano fahatany fô. Ô ry Jarisy a! Ahoana moa izany ny fomba hiresahako aminao? Nefany ianao tsy miantso anah akory? E! Asaivo mandeha izy sao dia hampisy olana ke! Tsy afaka manao an'izany aho. Za tsy mila problème. Koa tsy afaka magnandragno anao dia anao mihitsy le mody ahy e! Ambila araiky izy amin'ny tragno. Ha! Hody haninona? Aleo boka atao aminjay mariazintsika roa Zarasoa sady za fa tegna leo ny vavan'olo amin'ny tanàgna ty. Tegna leo. Fa tsy efa nifanarahantsika ve ry Jarisy hoe rehefa vita ny fianarako izay vao atao ny raharahantsika? Zegny no tsy azoko aminao e! Koa fa za mila anao de tsy enao miandry. Fa rehefa olon-kafa ndraiky de vitanao an! Hehe. Shh! Tsisy fantatrao ny amin'izany. Aza miteniteny foana eo. Fa matoa anao magneky elingelegnin'olo karanjegny de misy fifanarahagna tsy mazava ko! Tsy possible boka e! Ny sainao mihitsy no tsy mazava. Hazo. Ary mba iza koa moa no be tati-bolana any aminao any e? Miteny hoe misy olona miara-mipetraka amiko aty. Hum. Kay anao ampiasan'olo aminjegny an? Hay! Dia efa izany olona izany izany raha anontaniana. Aza manontanintany aty amiko aty intsony izy ny inoanao tsinona. Kay anao zany tsy manjary volagniny mihitsy ô? Tsy afaka ifampiresahagna mihitsy anao amin'ny fiaignananao? An? Aa ka efa izany e! Ary oviana foagna anao vao avy e? Sa za mialaka anao akagny? Tsy azoko. Hikarakara mariazintsika ke! Anao koa tegna tsy hivadika aminakahy e! Tokony tsy mandà raha koragniko zegny boka anao. Aa rehefa tsy matoky anah ianao a dia mijanona, avelao amin'izao. Tegna tsy ho avy zegny anao e an! Tsy ho avy Tsy anao. mahatonga any aho. Hum merci nao mazava. Teo a. Zao faly miresaka amin-dry zao ndraika. Zany a. Eny hoa. Mino kosa nefa za fa mba hitondra vaovao tsara amin'izay ianao a. Ny hoe misy vaovao aloha tsy diso e. Fa ny tsy haiko fotsiny hoe tsara sa ratsy, izay zao no tsy haiko a. Fa ahoana? Sao dia navototra anao indray ilay sera noteneniko iny? Aa ka. Tsika raha ny tena tsy namaporizy mihitsy e. Narahako daholo izay lalana nalehan'ny kala rehetra rehetra, ny olona mifanerasera aminy, indrindra moa fa ny cowboy. Nga? Manana cowboy nga hono kah? Ohatray. Olona manana rafozana ve izy dia tsy hanana bandy e? Aiza koa ary nareo zany? Kôzy a! Mafia be le sipa e. Sao dia mampiresaka fotsiny koa aloha ianao ity, mody manisy sira nefa zavatra tsisy akoriny. Tsy haiko aloha ianao na inona na tsy inona e, fa zavatra hitako an, dia efa tena tsara place be io bandy io. Fa raha tsy inona koa. Kôzy. Zany koa ve dia mba possible? Logique izany ko. Olona tambaoaksa be iza koa no olona mba tia an'i. Aza manao an'izany ianao a! Sipa ohatr'ireny ary no tena reven-dry lerony fa mahay mikarataka hono. Inona koa ny zavatra mba hainy? Tohana biriky ohatran'ny raviky? Olona manana baka kosa ange izy ry Nina e! Tsia. Na hiravaka diplôme hatrany an-dohany ka hatrany an-tongotrany ary tambanivohitra ary ity dia tambahoaksa ihany e! Tsy mampiova n'inon'inona izany. Fa mety izy fotsiny angamba izany a! Bandy kosa tsy anatin'izany e! Sipa ihany izany. Eo dia manala tena eo. Rehefa avy aty ambanivohitra dia tambahoaksa daholo. Point. Dona amin'izay ve efa vita ny zavatra nampanaovinao anay? Ahoana ilay nifanarahantsika? Vita ahoana? Mbola tsy misy aroko. Ohatray, fa angaha moa tsy hoe mijery izay mifanerasera aminy fotsiny dia vita? Ie. Fa mila porofo koa tsika mba hampijabaka an'iny kala malemy tsy azo iny. Fa porofo inona indray izany e? Letsy e! Tony koa mba bandy tany amin'ny ville tany dia dorororo mihanahana. Misy sopapa ary e! Meko sy papa. Manana téléphone? Misy téléphone tsika ko. Hein? Ay. Dia zao. Tifiro sary amin'iny a. Dia ataovy amin'ilay position milay be ireny. Ilay ananantsika porofo tsara ireny. Azonao? Dia sasana rehefa avy eo a, dia omeo anah. Omeko anao ny volanao. Tsisy indray amin'izay. Mazava? Ok. Sady tsotra kely. Raikitra? Sûr ary? Père. Manantena anao za. Ahoana ô? Salama e! Tsito moa e? Ie. Faly mahita an'i Tsito. Ah, saika haka an'izany kay izany hoy sisy Tsiaro. Hay, efa fantatro ka. Ndao mandroso e! Aleo angamba ny ety ka. Chut, tsisy an'izany fa andao mandroso. Mpiara-mianatra tena amin'ny lycée izay, dia izany hoe mpinamana tsy mifankafy angamba no tena marina. Efa fantatro mihitsy izany. Fa izany hoe izao fotsiny aho vao nahita anao mivantana. Eny e, na izany ary dia faly mahalala anao aloha izany. Fa raha tsy diso aho, iza moa ilay anarana azafady indrindra? Tsito tompoko. Ah! Tadidiko, oui, izay mihitsy, Tsito mihitsy ilay izy. Miala tsiny re noho ny fanadinoana. Hitantsika fa mahazoazo taona ihany. Ah, tsisy tsiny anie izany e. Za koa ary faly mahita anao. Miala tsiny aloha izany fahasahiranana amin'ny zanako iny e. Eny e. Sady tsy hitako koa anie izay hoe mampinamana ry maman-tsiaro e, raha ohatra hoe tsy hifanampy. Sady ny tena marina hoe valisoa tamin'ny nataonareo anah ihany angamba izao. Tadidiko mihitsy iny fa tena nalahelo ange tsy aiko tamin'ireny tsy fahitana anao ireny e. Izany ve? Nandraiky narary mihitsy izy. Tena ialako tsiny tamin'ireny. Tratran'ny tsy fidiny aho manko. Tsisy tsiny izany. Fantatra koa ilay nahazo anao e. Fa rariny loatra koa ianao raha ohatra ka nandeha. Na dia izany ary Maman Tsiaro, tena mahatsapa tena ho tompon'andraikitra tamin'ny alahelony mihitsy anie anie za e. Eny e. Efa lasa izany. Fa aleo za no any. Fa za zany te hiteny anao fotsiny hoe mba akaro kely le moral-ny e. Mba tohatohano kely izy fa izy iny zany ohatry ny mora malahelo kely. Hitanao amin'ireny tamin'ireny de mba ampiompio kely amin'izay izy an. Aza matahotra ianao ka, efa noraisiko toy ny anabaviko izy an, de hiezaka mihitsy za hanao izay afaka hanampiako anazy. Mankasitraka an'lah za de matoky anareo koa. Eny tompoko, mahazo matoky ianao madama. Oay, andraso kely aloha alaiko ilay kahie vetivety. Ity indray ny adino eo. Ity lesy a. Dia mba ampiompio izy. Aa, aza matahotra ndry ka. Tsy maintsy hifanampianay ny fandikana an'ito. Misaotra betsaka lesy a. Tsisy fisaorana izany fa somary angata-dalana fa misy irery manko izao ny ao an-trano ao. izany. Veloma ary e! Dia mampamangy any aminazy any. Ie, mandra-pihaona re dia veloma ianao madama. Mandra-pihaona, veloma lesy any aminy any. Ia. Ao kely teriko etsy. Zarisy, lasa eto very. Azafady manelingelina, tompoko. Agnino? Tantarangano? Za tsisy fotoagna aminjegny e. Ianao kosa tsy manao an'izany. Olo maka dia minana. Non merci, za voky. Fa voky fitiavana hono sa voky fampiesonana tany Jarisy? Ino moa idiranao aminjegny? Zegny koa tsy fiaignananao. Dia na dia fifankatiavana sy fihavanana taloha ireny ve lesy dia anaovanao anah ohatran'izao? As! Iza efa taloha zegny ke? Ino raha alainao za fa za meky. Ianao zany dia tsy hino mihitsy izay resaka teneniko aminao? Ka resakanao tsy dia mahaliagna loatra va izy? Na dia hoe zavatra lehibe mikasika ny fiainanao mbola tsy mahaliana anao ihany? Nina, anao koa anie ko e! Ampiady za mivadiko fô anao ki! Fitiavako anao no itenenako anao an'ireny fa rehefa tsy mino anao ataoko ahoana moa? Merci anao basy nisahiragna. Eh! Marina mitavozavoza tokoa tsy haharesy ny lainga tsara lahatra. Izaho no miala tsiny aminao niteny ny marina. Ohatran'ny hoe miteraka fanakorotana ho anao indray ilay izy. Non, tsisy tsiny ka. Tena mbola sarotra ny mampanjaka ny marina an! Ka resakanao tsy dia mitombogno tsara be. Eny hoa e! Tsy ho lava resaka aminao intsony za. Iny dia jereo. Ah. Ito! Mba jereo io. Ino ma ty Nina? Nanomeza rehetra nananao Dia nitia anao Nitia tamin'ny fo Tsy fantatrao ny tantara taloha Diso lalana ianao Diso lalana ianao Niatsampy tamin'ny hazo tsy fantatra Ny lasany rehetra ankamatatra Diso lalana ianao Diso lalana ianao Toky ankamorana dia natamana Indrisy ho ratsy fiafara Diso lalana ianao Diso lalana ianao Adiny tia dia nifaly Sambatra ery fa ho tafita Dia niaina tsy nisaina Hoe inona no mety ho vokany Diso lalana ianao Diso lalana ianao Diso lalana ianao Diso lalana.